Ti tika fanifasua vana diamanta miaraka mtika. Ti tika fanifasua vana diamani cheya miaraka mtika nuizugu watiki sanjivaki. Siya santika miaraka mini. Nifiena kavina nutanketsa ipuira n'vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fais ici que toi. Fais un choix pour la demande. Yara comme si. Fais ici que toi. Fais un choix pour la demande. Yara comme si. Nous y trouvons si que ça n'a du vaki. Faul raika tukota nisikia awam. Fena kavine rai awam. Simishef tref. Ni ulu numapzara njandrai. Fa andemanu. Ijeshua. Lai piantun tsara na nulu chanyai. Ful raika. Are omni fienguna na omni eklizi. Eshamba tasikia maasapa nzai. Olo araika tsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanir. Ankafalena mandrakariva ripitandrena jengy toy ny fataontsika isaky ny alahady no anolorana anareo ity fandaharana ity mba andresantsika ny fampianarana avy amin'ny ray aman-drenintsika sy ienoantsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ity fandaharana ity. Ny lohahevitra amezan'ny eglizantsika amin'izao alahady fahenina amby roapolo mandavantaona izao dia ny hoe izavy no tena any Kristy. Ny tenin'Andriamanitra voalohany boky fanisana. Tamin'ny izany andro izany nidina teo amin'ny rahona ny tompo dia niteny tamin'ny Moizy nangalany ny fanahy izay tao amin'ny Moizy ka nataony tao amin'ny loholona fitopolo lahy. Naminany izy ireo raha vao tonga tao aminy ny fanahy nefa tsy nitohizany izany. Nisy roa lahy atao hoe Eldad ny anankiray ary Medad ny anankiray nijanona teo antoby ary tonga tao amin'izy ireo ny fanahy. Anisan'ny voasoratra izy ireo nefa tsy nankany amin'ny tranolay ary naminany teo amin'ny toby izy. Dia niazakazaka nilaza izany tamin'ny Moizy ny zazalahy anankiray nanao hoe naminany atsy antoby Eldad sy Medad. Niteny niaraka tamin'izay i Josué zanaky Nona mpanompony Moizy hatry ny fony tanora ka nanao hoe ry Moizy tompoko raha rao izy roa lahy fa hoy ny navalin'ny Moizy azy no ny amiko va no hialonanao engania ka ompaminany avokoa ny vahoakan'ny tompo ary ataon'ny tompo ao aminy ny fanahy. Izany ary ny teniny tompo isorana ny Andriamanitra. Ni ya le ninja ni tatara ni ya.
sagatsi zerata mini bajumi bieni tsitana mia fatale tini sireni maswanjo lumeni rasiana tini rano masinisa midada sikia kanuni misewu isitu mi papa mi fali to ulu pande selia dorani kanyia mbile mani piano tina anana fani hile te hani kiusa nyanje fania li jindre ni kia sinita nyamandani cha kasa mi manja na fana na parijani angesi kisacha itungu nilanita nilasa na nani maswanjwa mitwe nazana kisa nizana kisa maswanjwa nilaini anilwa nilanse manja nifana ni vakteny masina faharoa taratasiny masinda Jakoba apostoly ny toko fahadimy andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahaenina. Anareo mpanankarena kosa indray izao, mitomania sy migogogogoa fa indro ny loza anareo efa midona. Ny arenareo efa lo, ny fitafianareo efa lanin'ny kalalao, ny volamenanareo sy ny volafotsinareo efa harafesina, ary ny arafesiny no iampanganareo sy andevona ny nofonareo toy ny afo. Efa nanangona atezerana ho anareo ho amin'ny andro farany aho, indro mitaraina ny karaman'ny mpiasa ny jinjany taninareo zay nofetsenareo, ary efa mbiantsofin'ny tompon'ny tafika ny fitarainany. Nivelona teto an-tany tamin'ny anympi ianareo sy nanarambatana tamin'ny fahafinaretana, namoky ny fonareo tamin'ny andro fandringanana anareo, nanameloka sy namono ny olomarina ianareo fa tsy nanohitra anareo izy. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Ny evanjely ary dia nalaigny tamin'ny evanjely masina nosoratan'ny masinda Marka. Tamin'izany andro izany, namaly ny tenin'i Jesosa i Joana ka nanao taminy hoe, mpampianatro, nahita olona nankiray nandroaka demony tamin'ny anaranao izay nefa tsy namantsika izy ka noraranay, fa hoy Jesosa, aza raranareo izy fa tsy misy olona anao fagagana amin'ny anarako ka hanaratsy ahy vetivety foana, fa izay tsy manohitra antsika dia momba antsika. Na iza nome rano eran'ny kapoaka anareo amin'ny anarako satria any Kristy ianareo, dia lazaiko marina aminareo fa tsy ho very valisoa izy, ary na iza
anafintuina ny anankiray amin'ireny madinika minoa ireny dia tsaratsara kokoa ho azy ny anantonana vato fikosoan-dafarinina amin'ny vozony ka avarina any anaty ranomasina izy. Raha ny tananao no manafintohina anao, tapaho izy fa aleo klemena miditra any amin'ny fiainana ianao toy izay manantanandroa dia varina any amin'ny gehena dia any amin'ny afo tsy azo vonoina. Ary raha ny tongotrao no manafintohina anao, tapaho izy fa aleo tapatongotra anila miditra any amin'ny fiainana ianao toy izay manana tongotra roa avarina any amin'ny genafo tsy azo vonoina. Raha ny masonao no manafintohina anao, esory izy fa aleo tokamaso miditra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra ianao toy izay manamaso roa avarina any amin'ny genafo izay tsy mety maty ny olotra izy ireo ary tsy azo vonoina ny afo. Izany ary ny tenin'ny Tompo, deranio anao ry Kristy. Ry kristianina havana, raha efa alahady maromaro zay no nandaliana antsika aminy hoe ahoana marina izany fiombonana amin'i Jesoa, iza marina ny azo lazaina fa mpianatr'i Jesoa, ary na i Jesoa aza dia tadintsika sara nametraka ny fanontaniana hoe ataonareo iza aho eo anatrehan'ny olona. Ka amin'izao alahady fahenina amby roapolo mandavataona zao ary dia mananatra sika tokoa ny reo vakiteny mba ho matotra kokoa ny fanarahandia sika an'i Kristy ka ivelomasika bebe kokoa an'izany hoe kristianina mpanaradian'i Kristy, vita batemy, mpiombinanjara amin'i Kristy, mpiara-mandova amin'i Kristy, ka ahatonga sika ary iombina amin'ny bebe kokoa. Ary voavy nankalaza ny GMJ tokoa isika, ary amin'izao alahady izao tokoa no andro ny laika, ary any Tamatavy moa no ankalazana azy amin'isika eto Madagasikara. Le laika zany arak'izay anaran'izay dia eo anivon'izao tontolo izao, ary izay no mahatonga an'i Jesoa nilaza hoe ianareo dia eo anivon'izao tontolo izao fa tsy anisan'izao tontolo izao, izany hoe manana fahendrena manokana. Sy ny fahendren'izao tontolo izao zany no mamelona, no manentana sika amin'izay ataosika rehetrarehetra, fa ny fahendren'Andriamanitra. Ary dia noho izay fahendren'Andriamanitra izay dia ny fanahy masina no manentana sika, ka izay indrindra ny fanahy masina dia sy voafetra. Matetika dia manana eritreritra isika fa ho isika vita batemy fosiny ihany no tompon'ny fanahy masina. Mieritreritra isika fa exclusivitén'ny kristianina vita batemy ny fanahy masina, everisika ho propriété privé sika ny fanahy masina, tahaka ny any amin'ny fiangonana na fivavahana hafa dia mieritreritra fa anazy manokana, ary dia matetika azy asiana entrée interdite sy propriété privé sika ny asan'ny fanahy masina, ny faminanina, ny fahamantarana an'izay marina izay. Ary ny marina dia tokana dia Andriamanitra, ny fahalalana ny tena fiainana, ka ahafahana mivelona ny tena izy dia sy hoe anjarasika fosiny. Marina isika no loha ny lohany, ny fototra, ary marina tokony itsika, ary sy maintsy isika aza no tompony izay fahalalana izay,
tompony izay fahendrena izay fa sy propriété privé ary de izay no ampianarin'i Jesoa antsika ary androany na ny baky teny voalohany dia ny bokyn'ny Deuteronome zany na ny bokyn'ny fanitrahana azafady ny bokyn'ny fanitrahana na ny evanjely dia mampianatra asika fa misokatra ho an'ny rehetra andriamanitra ary andriamanitry ny olon-drehetra no andriamanitsika fa sy propriété privé sika ka izay no mahatonga any tao Moïse ary nisy an'io fandaminana io ary nisy aza no nitory ka nilazany Moïse mba tsy hoisy ny fialonana io fialonana io manko no manapotika asika no io avinavina io no manapotika asika ka ampianarin'i Jesoa ary sika amin'izao alahady izao mba hisokatra amin'ny hafa satria ireo mpianatra dia feno fisalasalana ka ny teny hoe maninona ary ny mpianatry ny Joany no mandroaka demony amin'ny anaranao fa sy zahay fosiny ka lazain'i Jesoa ary aza raranareo izy fa tsy misy olona anao famantarana amin'ny anarako ka anarasy ahy ary anapotika ny fitorihana ny vaovao mahafaly iangavian'ny Jesoa ary sika ampianarin'i Jesoa anana fisokafana amin'ny rehetrarehetra ary zay no mahatonga ny eglizy anao an'ireny dialogue interreligieux ary anrahana asika ahay ifandray amin'ny olon-drehetra ary ny eglizy hatramin'ny voalohany dia nanaraka ny lalàna zay eo an-toerana fa ao anatin'izay izy no maneo ny makristiana azy ary de zay nazara toeran'ny laika araka ny vavaka ataosika apôstôly laika ary aneo an'izay toe-panahy kristianina eo amin'ny atao rehetra ary zay ny dikany hoe fampitrahofana ny finoana sy ny fiainana andavanandro ary araka lazain'i Jesoa oka isika misy fanafitoinana ho an'ny hafa fa kosa ho fahazavana sy fanasina raha fanafitoinana isika ho izy dia aoka ho tahaka ny amatotra hitondra raha fanafitoinana isika dia oka anatonana vato fikasoan-dafarinina amin'ny vozina ka ariana anaty ranomasina zany hoe rasy ny fanafitoinana fa ny fiombonana nefa aoka koa nefa ry kristianina havana aoka sy complicité ny fiombonana ny communion dia sy midika hoe fiarahana amin'ny sikombakomba ny fiarahana amin'ny sikombakomba rasy fa ny fiombonana ny tsara satria ny fisarahany miara amin'ny sikombakomba dia ny dikan'izay sy fahamarinana fa ao anatin'ny aizina sy marina no mampiombona ny mampiombona fa zavatra rasa fa ny fiombonana kosa ao anatin'ny fahamarinana ary dia ny zay no ambaran'i Jesoa eto aoka zany raha hisokatra sika sy anatina complicité na fiasarambela sy na noniena maso na fiarahano amin'ny sikombakomba fa ao anatin'ny fahamarinana ao anatin'ny tena fahendrena marina mba sy hiteraka an'izay fanafitoinana izay oka ny marina no mampiombona asika fa sy ny zavatra rasy ka izay no ambaran'i Jesoa amintsika raha miteny izy hoe aleo tokamaso miditra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra toy izay manamaso roa avarina any amin'ny genafo fa any no misy ny fitomanina sy ny fikotroanify ka ny fiainantsika ary aoka ampibaribary ny toe-panahy ny Kristy ary afa asika misokatra bebe kokoa amin'ny hafa ka io toe-panahin'i Kristy io no ampianarin'ny masinday Jakoba amintsika aoka ho izy hiala amin'ny rasy isika aoka hiala amin'ny zavatra lo fa aoka ho anaiky io diovin'ny afin'ny fitiavan'Andriamanitra isika ka amin'izay
ny rasy rehetrarehetra olohany aoka ireny fitapitaka ireny risoriso ambarany mazava amin'ny fampianarany ambarany masinday Jakoba mazava fa aoka isika aneho ny tena fahamarinana amin'ny ataosika rehetrarehetra satria ireny ihany raha amin'ny rasy no anameloka asika. Ry Jesoa tomponay eo ampianarinao anay ary amin'izao alahady izao ny fahaizanay misokatra amin'ny rehetrarehetra ny faminaniana tokoa sy hoe ho an'izay mpanaradianao fosiny satria ny faminaniana dia ny fahafantarana ny sitrak'Andriamanitra ary ny anambarana amin'ny mpiarabelona ary ny sitrak'Andriamanitra dia ny ivelomanay ao anatin'ny fahamarinana ny ahaizanay mampanjaka ny rariny sy ny hisiny eo amin'ny ataonay rehetrarehetra ka amin'izay ry Jesoa tomponay io afaka ifandray tokoa izahay ary ifanasoa ka ho lavitra ireny fanafitohinana ireny. Ny fanafitohinana moa de sinona fa araky ny voalazan'ny masindray Jakoba ny mandendrika ny namana amin'ny rasy ka ampioary zahay ahay ampiarina an'ireo namanay amin'ny alalan'ny fiainanay manontolo amin'ny alalan'ny mahatonga anay ho fahazavana sy fanasina. Toano ireo laika mba ho apôstôlinao tokoa amin'ny ataony rehetra. Toano ny fianakaviana mba ho eglizy kely tokoa ary dia mivavaka manokana zahay amin'izao ny sinoda ho an'ny fianakaviana efa akaiky izao mba ho senakla tokoa ane io sinoda io ka amin'izahay mba afaka hitarika ny fianakaviana tokoa ivelona an'izay vokasion'ny fianakaviana izay ary ny laika sirairay avy ivelona an'izay vokasion mahalaika azy izay aoka tanteraka izany amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen. Tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itoroantsika isandrivaky. Tiatsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fais-y si que toi. Fais-y que toi, mon Andriamanitra, miaraka amintsika. Si que toi, fais-y que toi, mon Andriamanitra, miaraka amintsika. Faul raika tokotra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra sika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamerey olo araiky ao amin'ny Kristy.